3X manolotra anao ny vaovao. Maneho ny fiarabanantsika ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasantsika naraka ny vaovao hatramin'ny farany. Manamarika ny maha-zava-dehibe amin'ny fanatanterahana ny fehi-kevitra izay nivoaka nandritra ny fikaonan-doha tany Fort-Dauphin ny fijerena sy ny fanomezana andraikitra niteraka androy ao anatin'ny gouvernemanta raha ny nambarany solombavam-bahoaka voafito tao Tsiombe Mazikolamaly. Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Nijery manokana ny Hatsimonosy ny filoham-pirenena sy ny praiminisitra tamin'ny fanendrena ny gouvernemanta vaovao hoy Masy Golamali solombavam-bahoaka voafito tao Tsiombe. Nambarany fa zava-dehibe amin'ny fanatanterahana ny fehi-kevitra nivoaka nandritra ny fikaonan-doha no tanterahana tany Fort-Dauphin ny fanomezana andraikitra niteraka androy ao anatin'ny gouvernemanta. Aorinan'iny colloque tany Fort-Dauphin iny zany ohatrany hoe nanatanteraka an'izay zany filoham-pirenena sy ny premier ministre hoe aleo aloha dia omena andry zareo satria ny tenanay moa zany dia anisan'ny taky hoe asivo ministera ny kereny aty androy ka tsy dia hoe le anarana ministera anankereny tena important fa ny hoe omena andraikitra ny zanaky androy mba hijery manokana n'iny faritra tena marefo iny zany satria rehefa misy zavatra nidinika eo amin'ny conseil des ministres na conseil du gouvernement ohatrany hoe mitanila ihany raha le olona tena manana ny marary azy no tsy eo hidiscuteany zay zavatra olana misy zay amin'izao fotoana zao nefany dia hita fa betabe ary ao ny ary tena ny maharary rehetra no azonay dia ny ministère ny travaux publics ny environnement ny rano ny pêche ny tanora ny transport zany zavatra rehetra zany dia ataoko hoe efa hoe nomenanay hoe io le fitaovana marina efa natsipiko teny aloha hoe zareo tsy hoe isahana ny androy sy anosy fa any Madagasikara fa ny zavatra tokony ho azo tsapahitanana dia hoe io ny fitaovana dia anjaranareo zanaky ny atsimo iny amin'izay no mijery hoe inona no priorité-nareo araka ny taraina nataonareo. Araka izany dia mitaky ny tokony anomezana teti-bola sahaza ahafahan'ireo ministra vaovao miasa amin'ny fanatanterahana ny velirano ny filoham-pirenena sy ny solombavam-bahoaka Masy Golamali. Ao anatin'ny fanatsarana sy ny fanohizana ny asa eo anivon'ny tafika malagasy no mafisy ny ministra ny fiarovam-pirenena izany androany nandritry ny fivoriana izay niarahana tamin'ny tafika malagasy fa nadiadina eo amin'ny sariny Jemmy Maradaniel sy Tsirakotoarsan. Hotohizana hatrany ny ezaka tao amin'ny fanatsarana ny tafika malagasy hoy ny ministra ny fiarovam-pirenena. Ao anatin'izany ny fametrahana ny brigade d'infanterie miisa 9 sy ny brigade spécialisée iray izay tapaka tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra Omaly. Fanatsarana ny na fitohizana ny ezaka efa natao eo amin'ny fanatsarana ny atao amin'ny tafika malagasy. Anisan'izany ohatra vaniraisina natao amin'ny filan-kevitry ny ministra Omaly ny fametrahantsika indray reo brigade d'infanterie miisa 9 izy ireo ary misy brigade spécialisée d'appui spécialisé anankiray izay amondronana indray ireo régimenta taloha satria amin'ny ankehitriny dia efa mameno ny hoe tableau d'effectif et de dotation dia mba manana réservoir de force ireo zone de défense et de sécurité folo izay efa napetraka avoaingana ary anatin'io brigade spécialisée io dia ao ihany koa ireo régiment du génie taloha izay avondrona bataillon anankiray ao hamorona bataillon d'intervention médicalisé tsika mba ahafahana manamora ny asa ny ady amin'ny covid sy mety fisorona valanaretina hafa izay mety tranga izay mety misy ety amin'ny tany sy ny fanjakana dia isan'izay bataillon d'intervention médicalisé zay. Ao ihany koa ireo corps de protection civile ivondrona anatin'io brigade spécialisée io ary ireo brigade io zany dia indrindrandrindra hiesehatra amin'ny fiarovana sy ny fanampiana ny vahoaka malagasy eo amin'ny lafiny loza zanahary sanatriny zany na koa resaka valanaretina na ihany koa fanampiana ihany koa ny vahoaka malagasy amin'ny fanamboarana piste rural any amin'ireny BOA sy DSS reny mba namora ny fivezivezena eny ambanivohitra.
No mafisin'ny ministry ny fiarovam-pireneny fa vonina trany amin'ny fiarovana ireo olom-boafidy sy ny fiandrianam-pirenena ny tafika malagasy. Araka ny tenandreo Prime Ministre izay nisaotra teo nisaotra ny tafika malagasy amin'ny fijoroana satria ny tafika malagasy dia mijoro miaro ny filoham-pirenena izay olona lany voafidim-bahoaka. Ny tafika malagasy dia mijoro miaro rafitra républicaine ary tsy manaiky effectiana ny fiandrianam-pirenena, tsy manaiky ny fanakorontanana eto Madagasikara satria tsy misy manana bénéfice sika rehetrarehetra amin'izany korontana zany fa zay tsy manaiky an'izany ny tafika malagasy. Araka ny ambaran'ny ministra nandritra ity fivorian'ny tafika malagasy androany ity dia efa ao anatin'ny firosoana amin'ny asy izy ireo amin'izao fotoana izao fa tsy mijanona ho teoria fotsiny araka ny baiko avy amin'ny filohan'ny pirenena. Safidy malalaka ny fanaovana vaksiny fanefitry ny Covid-19 manohana izany ny filoha-hevitry ny antenimieram-pirenena Razafitsiandrofa Brunel fanampanazavana eo amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Manohana ny hanomezana safidy malalaka ny olom-pirenena amin'ny fanaovam-vaksiny adina amin'ny Covid-19 ny filoha-hevitry ny antenimieram-pirenena Razafitsiandrofa Brunel. Ny solombavam-bahoaka ny Kongo izay nanamafy fa tsy anatanteraka ny vaksiny adina amin'ny Covid-19 ny tenany. Ny Covid-19 aloha zany dia mahabe resaka fa za eto dia misaotra amin'ny filohan'ny Repoblika nametraka an'ilay hoe mijanona ho safidy hatrany ny fanaovana na tsy fanaovana n'ilay vaksiny ka za mahita hoe mety loatra zany ary alohany dia amin'izany hoe zay tapa-kevitra dia miroso amin'ny fanaovana vaksiny zay tsy tapa-kevitra ohatranay dia mionona amin'ny fahaiza-manao malagasy sy ny fitsaboana moderna amin'ny fanafody ampiasain'ny dokotera amin'izao fotoana izao fa tsy miazakazaka amin'izay fanaovana vaksiny zay. Azadino fa ny fanaovam-vaksiny dia raharaha politika ary politika iraisam-pirenena fa ny zava-dehibe indrindra ao anatin'ilay izy dia ny fijoroany ny fitondram-panjakana tarity ny filoham-pirenentsika hoe malalaka tsika malagasy manana safidy tsika na anao na tsy anao dia hiderana ny filoha zany satria fantatra ny tsindry mahazo ny firenentsika avy any ivelany nefa dia mbola nametraka an'izay fijery zay izy hoe safidy ny eto Madagasikara. Marina fa misy karazan-droa amin'izao fotoana izao ny vaksiny adina amin'ny Covid-19 ampiasaina eto Madagasikara dia ny Johnson izay fatra indray mandeha ihany no anaovana azy ary ny Covishield izay tsy maintsy tanterahana indroa metaona ary miisa roa hetsy amin'izao fotoana izao no fatra faharoa amin'ny Covishield tonga eto Madagasikara ary efa nampiasaina nanomboka ny talata fa 17 volana aogositra lasa teo. Efa manakaiky ny feptaona atsasadalana ny fanisana trano eto anivon'ny boriboritany 5 eto Antananarivo izay iarahana miasa miaraka amin'ny tetika asa produire manao antsoava amin'ny sefokotany sy ny orinasa amin'ny fanomezana tolo-tanana ho an'ireo mpanisan-trano ny komunina Antananarivo androany nandritry ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety nataon'izy ireo no mafisy ny tompon'andraikitra fa mandeha tsiroroa ireo mpanisan-trano no sady mitondra badge na gilet ihany koa Adjemi Mara Daniel sy Mamra Trano miisa 3 alina treto no efa voaisa tao anatin'izay fotoana nanomboan'ny fanisana trano eto amin'ny boriboritany 5 eto Antananarivo izay mbola tsy nahavita izany. Tamin'ny taona 17 tany no nisy ny fanisana trano farany teto Antananarivo. Tsikaritra nefa fa efa mihamaro ny trano vao naorina taorian'izany ka isan'ny ahafahana mahazo tanisa vaovao entina hanatsarana ny fitantanana sy ny fampandrosoana eny fotony ny tanàna ary ahafahana haminaviana ihany koa ny fanatsarana ny drafi-panajariana ny fokontany tsirairay raha ny nambarany tale-kabinetra ny fiadidiana ny tanàna n'Antananarivo. Raha ohatra matetika vita ilay fanisana ohatra hoe isaky ny 5 taona na tahaka an'izany dia mba ahafahantsika koa mijery hoe inona zany dia tomba nisaka efa vita hatramin'izay nialana tamin'ireny fanisan'ireny. Eo koa zany ny ahafantarana hoe ny tena marina raha ohatra hoe ahitana ao anatiny ohatra hoe trano 5 alina sy 1 hetsy ny Antananarivo na 2 hetsy ka hita hoe 7 alina na 1 hetsy ny tsisy permis tsy maintsy makafipetrana zany ahoana ny ahafahana manamora zany fanomezana permis zany ao an'ireo olona ireo
ahoana ny afahandry olo reo mba miditra ao anatin'ilay ara-dalàna zava-dehibe zany atana tohatra manaraka rehefa vita ny fandrasana dia exploitena les données zany hoe jerena hoe inona zavatra ao anatiny eo dia zay exploitation zay a dia milaza hoe reto angamba zany ny trano zay tokony ohatraohatran'izao zany mety ho filana amin'ny rano any an-davamamba ohatran'izao ny filana ny jiro any amin'ny lahaoty sy takan'izany anamboarana ihany koa hoe ahoana ny ahafahan'ny tsirairay a mandray anjara fampivoarana Antananarivo zava-dehibe zany. Misy edra olona nefa ireo olona mpanadiady manoloana ny fandavana ataona olona sasatsasany amin'ny fandavana ny andray azy ireo. Misy ihany koa ireo mandà ny andraketana antsary ny trano ka miantso fiara-miasa amin'ireo sefy fokontany eo anivon'ny commune fa eo ihany koa ny fiara-miasa miaraka amin'ireo orinasa mba hanome tanana satria mponina amin'ireo fokontany ihany koa izy ireo. Hatramin'ny volana septambra izao moa no anatanterahana ity fanosana trano izay hitondrany tetika sa produira tantsoroka ho an'ny commune Antananarivo renivohitra ity. Anisany nanatanteraka ny vaksiny fatra faharoa Covishield ny Général Gély Serge, sekretera-panjakana miadidiny Gendarmerie Pirenena. Nisy ny fionana teo anivon'ny ministry ny fiarovam-pirenena ny Generaly Rakotony Rina Léon Richard sy ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny tafika malagasy teny amin'ny CCI Ivato androany maraina andeha andray aro arahantsika ireo vaovao tapatapany. Nandray ny fatra faharoa seconde dose amin'ny vaksiny Covishield ny Général Gély Serge, sekretera-panjakana miadidiny Gendarmerie Pirenena androany teny amin'ny infirmerie de garnison Bany Ivato. Marina fa ny andron'ny 12 Mey 2024 izy no nisitraka ny fatra voalohany teny amin'ny topo Général Ratsimandrava fony vao mitomboka ny fandraisana ity vaksiny ity. Ny fitondram-panjakana dia miezaka manentana sy manome fiarovana ny vahoakany manoloana ny fianaky ny valinaretina a Covid-19 izay mbola misy tokoa eto amintsika. Fantatra ankehitriny fa hisitraka izany fatra faharoa amin'ity vaksiny ity avokoa ireo zandary nandray ny fatra voalohany manerana ny nosy. Niona tamin'ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny tafika ny Général Rakotony Léon Richard, ministry ny fiarovam-pirenena androany maraina teny amin'ny CCI Ivato. Nandritra izany no nanamafisany ireo torolalana tokony arahana amin'ny fanatanterahana ny vina voalohany dia ny amerenana ny fandriam-pahalemana manerana ny nosy. Ny pastora Dr Irakwami Andriamahasoa no voafidy indray ho filohan'ny fiangonana FJKM mandritra ny 2 taona. Ny tantana izany mandritra ny 2024 ka hatramin'ny 2024 mandritra ny synode lehibe ny tanterahana tany Sambava ny 12 Aogositra teo ka nifarana omaly izany. Miantso ny mpitondra fanjakana sy ny mpanao politika hitandro ny anak'Andriamaso ny firaisam-pirenena ny filohan'ny FJKM. Ireo tomborao mpiandraikitra ny foibe FJKM 2024 sy 2020. Filompanampy Andriamampianina Zaka Armasy, mpitandrina Razara Sotimody, mpitahiry vola Randrianjavoangy, mpanolontsaina Rakotobe Rajomanjato Doda Herso, mpitandrina Andriamamonjy George Henry. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Efa vita tanteraka ankehitriny ao anatin'ny kianjan'ny Bariara ny fanazavana azo ary ny 20 ny volana Aogositra no anatanterahana ny fitokanana ranonambaran'ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana Gérard Randriamanoisoa, tady vaovao Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Ny 20 ny volana Aogositra ho avy izao no dady voatondro anatanterahana ny fitokanana ranonambaran'ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana Gérard Randriamanoisoa izay efa nitantana ny fanatanterahana ny tetika samin'ny filoham-pirenena. Raha ny sy fanazavany dia efa vita tanteraka ny kianja Barea etsy Mahamasina ary ny tontolo ivelan'ny kianja no hanisisa asy-panamboarana. Kianja Barea resantsika mametraka an'izay fomba fiasana ny firenena hoe miasa aingana
ao anatin'ny fanajana ny kalitao ny zavatra atao valany folovolana ny fanarahana atao anatin'io tao anatin'ny situation sanitaire betsika confinement teto Madagasikara tany ivelany tokony tanteraka ny lafiny fitaterana sy ny famokarana ny entana sy ny viziviseny an-dranomasina be dia be ny zavatra nosedraina atao kanefa rehefa miaraka amin'ny firenena sy manana ny tatsika hoe finiavana no zavatra dia io izy vita dia otokanatsika amin'ny 29 zao raha ohatra ny kasitran'Andriamanitra moa zay ny daty ao anatin'izay raha tsy satria mahamasina dia efa azontsika atao hoe amin'ny akapobe ny vita tanteraka atsan'izay ny tsy maintsy misy ilay ataontsika hoe garantie roa ambin'ny folo volana amin'ny entreprise amin'izay pitsipitsiny izay mety aussi meny ampandehanana iny ho hatsaraina ao anatin'izay ny mipetraka daholo zany ny lafiny ara-teknika rehetra amin'ny masitady azy dia akoatra masitady azy dia zateny fa stady natao andraisana koa fantanjahantena izy io dia mipetraka koa am'le hoe andraisana fetim-pirenena sy événement religieux ohatra ny mahazatra reny dia efa mipetraka arak'izay lamina zay eo tontolo ivelany sisany firanana amin'izao fotoana zao dia ilay manodidina ny tianjy fa ny akoatr'izay dia efa vita daholo. Momba ny fanatanterahana ny tetika Samiami ao Toamasina, nilaza ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana fa efa vita ny digy mirefy 700 metatra amin'ny avaratra izay ampahany voalohany amin'ny fanamboarana. Vita ny asa izay nakinina tamin'ny entreprise tamin'ny dingana voalohany amin'ny tapany avaratra mirefy 900 metatra iny. Vita ilay rafim-bato matanjaka be miaro an'ilay fototra-tanàn'ny Toamasina izay mirefy 700 metatra amin'ny fantatsika moa misy cyclone ny Tamatave dia eo ambonin'io plateforme vaovao izay efa voaro zany misy ireny tapany voameny amin'ny Miami, jardin d'amour, jardin des amoureux moa fitentsika azy ny fanaovana ilay sport amin'ny ala na atoandro any rehetra reny na gymnastique resatsika misy koa skatepark dia ny zavatra maromaro ny mpivarotra kokoa dia ampahany vitsivitsy rehefa avy eo ho an'ny mpivarotra tsotra metraka eo amboniny izay no fanomezana azy amin'ny tapany faharoty rehefa vitatsika io dia mametraka ny ampahany amin'ny tapany atsimotsika ilay anaovana ilay beach game sy fitenina azy mety 1 hectare ary amin'ny kaikin'ilay politika izay ametrahana karazana fanatanjahantena rehetra azo atao torapasika na rugby na fotasety na beach soccer na miaraka amin'ny toeram-pialaneta enta izay tsika homijandiana fahatelo hoe afindra amin'ny ampahany olona rehefa vita ilay fanorenana kiosque ao azy dia miditra amin'ny miaraka zay Miami zay. Raha ny fanazavana dia efa vita ny fanamboarana ny ampahan-dalana boulevard Ratsimilao. Mirosy ihany koa ny fananganana ny kianja mitafo ao Toamasina izay mifameno amin'ny tetika Samiami. Mitoy ihany koa ny fanamboarana ireo fodrafitrasa fampandrosoana ao amin'ny faritra Iorombe atao rarivato indray ny lalana makany amin'ny kolejy Masinda Chanel ao Tsaramandroso Iosy. Andeha arahantsika nitady vaovao momba izay Jemy Maradaniel. Nametraka ny vato voalohany amin'ny lalana rarivato na pave miainga avy eo amin'ny lalam-pirenena fahafito makany amin'ny collège Saint-Pierre Chanel iny ny governoran'ny faritra Iorombe ny 12 volana aogositra teo. Pave mirefy 27 metatra no atao eto ka mahatsiaro afa-pahasahiranana amin'izany ireo mponina sy mpianatra mampiasa ity lalana ity. Ampisy endrika ny tanàna ihany koa izao fahavitany ny lalana izao. Tasika mahalala fa izao fanamboaran-dalana izao dia financement amin'ny gouvernorat koa dia misaotra anjarony madame gouverneur amin'ny fanatanterahana an'izao asa izao ary misaotra indrindrindrindra koa ny andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina satria raha sy izy dia tsy misy izao famantsiam-bola ny menan'ny gouverneur ahafahana manao an'izao lalana pave izao fa dia faly dia faly tokoa ny tenanay satria hita fa dia mampandroso ary hampisy fivoarana any commune-ny Renivohitr'Imposy tokoa ny fahavitany lalana tany pave tahaka izao. Mba hampaharitra ireo fotodrafitrasa izay atao dia niarana nentana ny mponina isa-tokantrano ny gouvernoura sy ny ben'ny tanàna amin'ny fandraisana andraikitra tandrify ny tsirairay mba hanamboatra lavaka fivariana ny rano maloto isaky ny tokantrano. Ka eto dia mbola manentana antsika rehetra ny fampandrosoana tompo lahy sy tompo vavy dia tsy vitan'ny olona irery
ary itsika dia tsy maintsy mifanometanana miray inona ao anatin'izany fametrana fampandrosoana izany na isa tokantrano io na ny olom-boatendry io na olom-boafidy io dia miara-misalahy ao anatin'izay ary isorako manokana eto ny andriamatoa betenany commune urbaine fa dia isaka ny manao zavatra ny gouvernorat eto amin'ny tanàna misy azy dia miaraka eo foana izy ary miaraka mitety an'ireo tokantrano ireo zay miteny manome sensibilisation an'ireo izay monina ao amin'ilay tokantrano tsirairay avy hoe izao no tokony atao izao no anampiana anareo mba ahafahana miaraka manomboka ny fampandrosoana eto amin'ity tampon-tanàna ny Osety ity zany ary dia isorana manokana koa ianareo ao tokantrano rehetrarehetra izay nandalovanay nandray am-pitiavana ary nandray ihany koa ireo fepetra rehetra zay nitakina zany eo amin'izay resaka fanamboaran-dalana izay ihany koa dia ny 21 volana aogositra teo no tonga teto Iosy ny camion citerne iray sy milina niveleuse iray andiany voalohany amin'ireo milina goavana fanaovana asa vaventy anjaran'ny faritra Iorombe avy amin'ny fitondram-panjakana ka tonga niatrika ny fanolorana sy fandraisana izany ireo tompona ndraiky fanjakana eo amin'ny faritra Notaria Andriamatoa Gouvernour. Notokanana omaly fa 17 aogositra 2024 ny sekoly manara-penitra EPP Antovitany ao amin'ny commune ambanivohitra Ambatomanga district Anarivonimamy faritra Itasy nisy ny lanonana tanterahana nentina nanamariana izany izay natrehan'ireo olona manan-kaja samihafa andeha haratsika ny tady-bavao vola ravavy sy Tsirakotoarsan. Nisy olom-bavam-bahoaka voafidy tao amin'ny district Anarivonimamy no angadina nanana sy vinahitana ny fananganana ny EPP manara-penitra Antovitany ao amin'ny commune ambanivohitra Ambatomanga district Anarivonimamy Itasy. Nanotrona azy tamin'izany lanonam-panokanana izany ireo olona manan-kaja maro ka anisan'izany ny lohol'i Madagasikara Landy Mbolatiny Randriamanantena-Soa amin'ny mampiany faritra Itasy azy. Nambaran'ity lohol'i Madagasikara ity nandritra ny fandraisam-pitenenana izay nataony fa vely rano fa 4 ny filoham-pirenena Andriamatoa Andry Rajoelina ny fanabeazana ho an'ny rehetra ary mitsinjo ny malagasy tsy ankanavaka ny fanjakana. Tsy ho anahy na ho an'ny solom-bava-bahoaka hanaovana zao azy zao fa ho anareo vahoaka indrindra izay mitiky ny filoham-pirenentsika Andry Nirina Rajoelina ka raha toa mijoro eto zahay rimera namana isany dia tsy ho an'ny tenako ho anahy manokana aloha zahay za moa tsy dia hoe inona ko ho an'ny tenako tsy ho an'ny tenako fa ho anareo indrindra ary hosolon-tena ny filoham-pirenentsika satria araky ny voalaza teo izy no nametraka ny vely rano fa 4 izay hoe fanabeazana ho an'ny rehetra raha tsy misy ny sekoly tsy misy ny fanabeazana. Tsy noadinoiny ihany koa ny nanentana ny vahoaka tany an-toerana mba handefa ny zazan-tsekoly sy ny mba hikojakojana ny foto-drafitr'asa. Ny tenany moa dia nanolotra seza sy latabatra ho an'ny sekoly anjara biriky no fanatsarana ny lafiny ny fanabeazana. Ny fampidinika tamin'ny ben'ny tanàna tany an-toerana ihany koa ny loholona Landy Mbolatiny Randriamanantena-Soa. Fotoana ny hanoiny ity farany ireo etaetan'ireto ben'ny tanàna ireto fampandrosoana ny commune misy azy avy. Betsaka ireo foto-drafitr'asa izay vita eto amintsika saingy ny fikojakojana azy sy ny fandraisan'ny mponina ary ny sambatan'olona andraikitra amin'ny fikojakojana izany no tsy ampy. Mila beazina andray andraikitra ny rehetra ary mila ampianarina ihany koa ho sary-piao amin'ireo foto-drafitr'asa izay mitsangana andeha rahantsika ny andindininy Jemy Maradaniel sy Mamra Samuel. Roa volana latsaka nitokanana ny rokady arivo dia efa hita taratra sahady ny tsy fanajana ny foto-drafitr'asa vaovao ataon'ireo olona sasatsasany mampiasa ny lalana. Eo ny fanimbana fa eo ihany koa ny fandrotoana. Manoloana izany dia nisy ny hetsika entin'ny ben'ny tanàna Ambohanga kely miaraka amin'ny fiadidianan'ny Repoblika amin'ny alalan'ny dasy mba entina hanabeazana sy hanentanana ireo olona mponina mba hanaja sy hitandro ny fahadiovana ary ihany koa ho sary-piaro amin'ny fananana foto-drafitr'asa tahaka izao. Ka tamin'ny alalan'ny asa tana maro amin'ny hetsika fanadiovana no nanomboana izany androany. Ny tanàna zany ny atao androany satria zavatra hita atao anatin'izay fotana fototsitsina avokany lokady zay dia maloto tombo ny zavatra simba efa misy sahady ka raha simba io maloto dia tany tsisy ihany araka ny teneko tamin'ny voalohany dia ohatrany olona tsy nahazo olona ihany ny commune ao anatin'izay dia izay ny nanentanana ny vahoaka androany hoe zao tokony ataontsika ato anatin'ny commune Ambohanga kely hoe diovana amin'izay tanàna tokony hatsapa ny tsirairay fa hafanana ny mbonany io zavatra tokony atao io fa tsy mijery fotsiny.
roa andro no anatanterahana ny hetsika fanadiovana ka olona sahirana miisa 500 no nietsehana amin'ny fanatanterahana izany. Ny hetsika ho ataony dia roa andro entinay nadiovana ny rokady ary izany dia sandaina olona 500 eo no isitraka amin'izany izay tena hita fa olona sahirana no siniana manokana ao anatin'ilay izy. Izy io izany dia ho sandaina vary 3 kilao isan'olona ary voamaina 1 kilao isan'olona. Ny asa moa dia mahatra adiny 5 isan'andro no tanterahana eto. Lasa tanan-dehibe Avaradrano no ny fisian'ny rokady hoy ny sefokotany ka rariny loatra raha amafisina ny fikojakojana ny fotodrafitrasa. Isorana ny fitondram-panjakana na ame an'izao fotodrafitrasa zao ety amin'ny tanàna manodidina ny fokotanay satria niova tanteraka tokoa ny tanàna amin'izao fotoana izao. Satria taloha tia tena mahavoatra fa zao zany izy indray zao lasa tanan-dehibe voalohany indrindra ety amin'ny faritra Antananarivo Avaradrano amin'izao làlana vaovao zao. Faharoa manarakarak'izany isorana ihany koa dia ny tanàna izay miara-miasa amin'ny fokotany ohatr'izao satria eo ilay fahadiovana sy fandriam-pahalemana dia eo koa mpitandro filaminana zany isorana satria ireo zany tena fotodrafitrasa mampateza ny zavatra tohotra an'izao noho ny fikarakarana fikojakojana ny ny fitaovana rehetra. Ny fahadiovana voalohany indrindra dia ny fitaovana izay ampiasana ny fandriam-pahalemana indrindra eo amin'ny fikajana ny fotodrafitrasa. Nanentana ireo mponina sy mpampiasa lalana araka izany ny ben'ny tanàna mba hanaja hatrany ireo fotodrafitrasa tahaka izao. Ao anatin'ny fahatsiarovana ny Imamo Hussein izay zafikely ny mpaminany Mohamad izay fantatra teo amin'ny fitiavana, ny fandriam-pahalemana, ny fahamarinana sy ny fahalalana tanana dia nisy ny hetsika izay nataony ambasady iraniana miasa simony eto Madagasikara androany tamin'ny alalan'ny fanomezana raha entina hanampiana ireo olona izay mila izany. Andeha arahantsika ny andindinina izay, Jemima Daniel sy Mamra Samuel. Ny fitiavana, ny fandriam-pahalemana, ny fahamarinana sy ny fahalalan-tanana ary fahatsoram-po sy fanetrehan-tena no nahafantarana ny Imam Hussein izay zafikely ny mpaminany Mohamad teraka taona 20 taorian'i Jesoa Kristy. Nanome ohatra ho an'olona izay mandalina sy tia hampiatra ny fahamarinana sy ny fitovian-jo izy ka entina atsiarovana azy dia nisy ny hetsika fanampiana ny mpiara-monina nentin'ny masovon'ny Iran miasa simony eto Madagasikara hanamariana izany andro izany tamin'ny alalan'ny hetsika fanomezan-dra izay ao anatin'ny fotom-pisaina ny Imam Hussein ny fanampiana ireo mpiara-belona. Donc cette journée est manifestée en Iran, en Irak, partout dans notre région. C'est pour commémorer, les gens ont décidé de donner du sang pour sauver les vies. Parce que Imam Hussein avait donné sa vie, son sang, pour sauver l'humanité, il y a 14 siècles. Donc cette journée, toujours dans notre région, on les commémore en donation du sang, de nourriture, des aides aux gens démunis et déshérités. Donc nous, en tant que l'ambassade de la République islamique d'Iran, c'est la 2e année, toujours la journée d'Ashura, 10e jour de Muharram. On se réunit pour faire des actes humanitaires. On a trouvé que cet acte est peut-être plus direct et plus significatif pour aider les gens qui en ont besoin. Ça veut dire qu'ils ont besoin du sang. Donc c'est la 2e année. Si je serai ici au poste l'année prochaine, je vais continuer parce que je veux que ça soit une tradition, une coutume. Ce qu'on fait partout dans le monde, dans nos ambassades, nos institutions, dans le pays également, on fait la même chose. Donc c'est une belle initiative pour aider les gens, surtout à ce moment difficile de Covid. Olona hatrany amin'ny 500 no ezahana hanome raha ao anatin'ity hetsika fahatsiarovana any Imam Hussein ity. Efa tamin'ny lundi, mardi, majinga efa nanao don de sang lehibe koa zay 16, 17, 18 efa avy agny zay zao miaraka amin'ny gouverneur sy ny préfet ny Majinga sy ny banque de sang de Majinga. Izao koa zao miaraka amin'ny ambassade d'Iran efa nanome fanazavana tao ny ambassade d'Iran hoe miaraka mitsika akaiky mihitsy izy amin'ny zavatra iaby. Izy nomaly izy niantso anakay hoe tsika nampamezana raha fiatsorovana Imam Hussein fa ianareo andao ny fahafolon'androny a Karbala, Irak.
zay agnamo fa tsika moa efa fantatsinareo raha tena problème be zao matahotra olona mandeha l'hôpital mame raha zay nanavanazy maximum association junior no organisé matetiky ivelana ty mba azoana raha mba isovena ny ain'olona. Nanambara moa ny ambasadin'ny Iran miasa sy monina eto Madagasikara fa mila mafisina ny fifandraisan'ny Madagasikara sy iranianina ary angatahan'izy ireo ny anokafan'ny Madagasikara ny mahasoa any amin'ny Teheran mba entina hanatsarana izany fifandraisana izany na eo amin'ny lafiny ara-barotra izany na eo amin'ny sehatra ara-kolontsaina. Ny voalohan'ny volana septambra ho avy izao no hiverina an-tsekoly ireo mpianatra any amin'ny sekolim-panjakana efa ao anatin'ny fiomanana tanteraka amin'izao fotoana izao ny sekoly EPP Antanimena tato-baovao avy hatrany. Nanomboka ny 9 Aogositra teo ka hatramin'ny 17 ny volana Aogositra izao no fandraisana mpianatra vaovao ho an'ny sekolim-panjakana fanabeazana fototra etsy amin'ny EPP Antanimena voalohany. Tonga mavitrika ireo ray aman-dreny ampiditra an'izany ny an-dakilasy indray. Ho an'ity EPP Antanimena voalohany ity dia 7 ihany nisan'ny mpianatra noraisina ho an'ny préscolaire. Efa ao anaty fandraisana mpianatra zao ny eto amin'ny sekoly nanomboka tamin'ny alatsinainy teo ary mifarana hatramin'ny 17 volana Aogositra izy io dia mandray mpianatra tranainy sy izay vaovao vohiditra any amin'ny sekoly zao zay atao anatin'ny mihitsy amin'izao fotoana zao. Fandraisana mpianatra zany raha mpianatra vaovao manokana zany niraisinay teto aloha zany dia préscolaire no amin'ny ankabeazany feno 5 taona izy na 7 taona dia ny atao taratasy ilainy zany ny dossier zany amin'ny fampidirana an'ilay zaza hiditra ato amin'ny sekoly manana bulletin de naissance aloha izy anankiray dia manana fanamarinam-pinenana any fokotany dia sary tapaka anankienina dia atao anaty valopy moyenne anankiray dia misy latsakempoka izay fanarahan'ny ray aman-dreny moa zany efa tapaka tamin'ny fanarahan'ny ray aman-dreny eto amin'ny sekolinay manokana 5,4 ariary isan'ny ray aman-dreny na manana zaza 5 ilay ray aman-dreny na 3 piraitam-po na anankiroa na anankiray 5,4 ariary foana ny anay hatreto aloha zany hatramin'izay isan-dreny foana. Mpianatra misy 400 no zakan'ny sekoly tsy ampy ny mpampianatra hoy ny talehan'ny sekoly koa mpampianatra frama 9 no manampy azy ireo. Arak'izany dia misy ny latsakempoka alohan'ny ray aman-dreny mpianatra izay mitetina 5,4 ariary isaky ny ray aman-dreny. Marina fa nahatratra 700 teo ny tahapahafahana CPE farany teo ho an'ity sekoly ity. Mpianatra roa isaky ny kilasy izany hoe 70 teo amin'ireo mpianatra 290 no nitsokan-darana kosa tamin'ny taom-pianarana 2020 iny. Ho fanampiana ireo ray aman-dreny amin'ny fahazahoan'ny zanany kopy mba ahafahana miditra an-tsekoly dia nikarakara hetsika fangatahana kopy fobe ny solombavambahoaka ny boriboritany voalohany. Andeha arahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sariny Norbert Rakotomalala. Izy misy 270 avy eo amin'ny fokotany atao madinika voany no tsy manana kopy nahaterahana ka niteraka olana ho an'ireo ray aman-dreny izay ampiditra ny zanany an-tsekoly. Ny fanampiana ireo ray aman-dreny amin'ny fahazoan'ny zanany kopy ary dia nikarakara hetsika fangatahana kopy fobe ny solombavambahoaka ny boriboritany voalohany. Dia ny taratasy karakarain'ny olona kifa manahiry certificat de examen de somatique zany efa ao anatin'le dossier io dia photocopie CN reny sy ny témoin roa dia certificat de résidence reny zaza dia ny témoin rairay avy dia kopie nahaterahany reny raha ohatra tsy manana kara-panondro le reny dia raha ohatra maty ny reny dia acte de décès. Raha ny fanadidinana ataonay aloha dia misy sahirana ara-bola zany le olona amin'le fivelomana dia misy koa le tara le zaza dia kamo ohatrany hoe tsy te andeha hiakatra tribunal lava izy zany amin'le fahasahiranany dia rehefa vita zany tony dia aterina any amin'ny commune any amin'ny commune Analakely zany anaterana anazy dia rehefa vita zay dia zareo manao fiantsonan'ny tribunal fa ty zany ty kopy ty zany anenjehana amin'ny fidiran'ny mpianatra. Ho an'ireo ray aman-dreny kosa dia olana teo amin'ny hoenti-manana no tsy nahavitany izy ireo ny kopy. Araka ny fanadihadiana atao dia saika tsy fantatra avokoa ny iray niteraka azy ireo. Zao zaho mbola emaly. Fa zanako zany tsy nanana kopy mihitsy. Ie, hatsamina naterana tsy nanana. Fa firy taona le zaza zao? Folo taona.
dia titelo latsaka. Dia inona natapa-kevitra anao hoe angataka an'le kopia fobe? Satria ampidirana anazy hianatra. Nanaovana ity hetsika kopia fobe ity avokoa ireo fokontany ao anatin'ny boriboritany enina mandrafitra ny komina Antananarivo renivohitra. Mifarana hatreto indray ary ny fampahalalam-baoantsika androany isaorana ianao any tokantrano nanaraka izany hatramin'ny farany isaorana ihany koa Charmel Beauté tsy pasapitona anao ny taovoloko indray androany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.